Faly miaravatsika rehetra, Camira Falmana nanao anarako a, dia Minary Vady. Samy mpiasa matiana ao amin'ny Ligue pour la lecture de la Bible zay. Izy coordonnatrice nationale ministère auprès des enfants, dia zany coordonnateur national ministère auprès des jeunes. Dia manambady tokana vehivavy mivadika izy. Androany zany mampiomehy fa amin'izao fotoana la normal devient normal et le normal devient anormal. Zay manambady tokana sy manambady ohatr'izay indray nimezana ny soaty défi io. Telo ny zanakay a mandimby a tiady a dia fanevo. Dia mora mitaiza zanak'olona fa fanambo mitaiza ny zanaky ny telo. Ary eo nahitantsika hoe amin'izay défi izay nefa dia miainga amin'ny vie de couple le izy. Dia ny zavatra ho resantsika androany aza dia mialatsiny mihitsy satria les jeux de mots amin'ny teny malagasy dia tsy mety le izy raha tsy atao amin'ny teny malagasy. Azafady. Bisou mamy. Dia nga misy bisou tsy mamy. Manontany antsika mety misy hoe bisou tsy mamy. Fa nisy nanontany anao hoe inona zany bisou mamy zany? Inona zany? Ok, be dia be ny bisou a. Ary ety aminareo be dia be ny interdiction. Tsy mahazo milalao eny mizaridaina neky izy, tsy mahazo mitabataba fa manengelana eo ambany, tsy mahazo eo zao. Fa tsisy interdiction na bisou partout. Zay zavatra vao remarqué tao anatin'ny 2 jours. Na any anaty métro, na eny amin'ny jardin, any amin'ny lieu public, any am-piangonana koa ve? Fa na misy ary natao hoe place de bisou a, dia indraindray tsy mipetraka amin'ny toeran-tsony atao inona marina ny bisou ho an'izy. Fa misy karazany be hoe, fa zay ho resantsika androany dia le hoe bisou mamy. Réflexion kely apetrako amintsika zay manambady. Ny fiainam-panambadianao ve mamy sa marikivy sa mahakivy? Azontsika le izy mamy sa marikivy sa mahakivy? Fa matetika meto marikivy. Fa raha efa milatsaka any amin'ilay mahakivy izy, tsy mamontsony le bisou. Ary eo nefa ny défi mipetraka hoe ny fiainan'ny mpivady dia tsy maintsy mandalo mamy na mety marikivy. Ary mety mahakivy koa fa tsy maninona zany. Fa ny tanina mipetraka dia hoe nareo mpivady ve coéquipier sa concurrent? Fa misy mpivady concurrent a. Inona ny diplôme anao? Dia fely koa zay. Ohatrina ny karamanao tsy manaiky eo ambaninao amin'izany a. Mifaninana ny mpivady. Fa ndraindray tsy manana objectif commun. Ary misy ihany koa mpivady a raha jerena dia ndraindray mampametram-panontaniana fa hoe le vadinao hoe partenaire anao sa adversaire anao? Aty ihany tsy misy an'izany. Fa Madagasikara be dia be ny mpivady ohatrany hoe adversaire ny vadiny, vao miteny dia contré sur contré. Ary eo nijerentsika le hoe important zavatra ho resantsika fa mila ampiarahana amin'ilay vitamine A ny zavatra ho resantsika eto. Ary eo tiako tadidinareo foana amin'ny fiarantsika na hatrany camp aza hoe vitamine 4 nomentsika. Ok, vitamine C, connaissance, fahalalana. Important be manana fahalalana. Ary na ny baiboly ary dia miteny manao hoe ringa nanioky noho ny tsy fisin'ny fahalalana. Zay zao teo nangavery
aiza le lalana fa matoky iny GPS de tsy very fa matoky koa ny fahalalana ny baiboly lay faniny tongotra sy fanazavana ny lalana de tsy very ianao ao amin'ny fiainanao fa tsy ampy fotsiny connaissance fa be dehibe ny olona mana connaissance biblique, connaissance théologique, connaissance intellectuelle fa tsy mitondra ininy zany fa ny connaissance tokony miteraka le vitamine D, inona le D? Décision. Par rapport am'le connaissance anana, inona ny décision mila raisina fa tsy ampy fotsiny koa ny vitamine D fa mitaky vitamine A. Ny connaissance tokony mitarika décision ary ny décision tokony mitarika application eo amin'ny fiainan'ny olona. Ary io zavatra problème amin'ny fiainan'ny kristiana, misy gap entre ny connaissance sy ny application. Ary zay no mahatonga an'izy hoe tsy maintsy ampiana le vitamine E. Inona le E? Engagement. Ny connaissance tokony miteraka décision, décision tokony miteraka application, ary application tokony miteraka engagement amin'ny fiainan'ny olona anankiray. De zay no jerentsika eto le hoe bisou mamy. Inona ary lehibe raha tianao mamy ny fiainan'ny olona de tsy maintsy io mpanjino Jesosy. Zany hoe mpivady na couple miaraka mijery an'Andriamanitra samy manana fijery an'Andriamanitra. Ary eo le défi na tonga Paoly apôstôly ny teny nanao hoe aza manaiky asiana zioka mikambana amin'ny tsy mino. Fa inona ny raisan'ny mino amin'ny tsy mino, mazava amin'ny tsy mazava. Tsy raisan'ny olona converti amin'ny olona lavitry ny fahalalana an'Andriamanitra. De rehefa mpivady no miara-mibanjo an'Andriamanitra de plus izy mibanjana eo plus izy mifanantona, plus mpivady misaraka plus izy mifanalavitra. Arakaraky ny anatonany olona an'Andriamanitra mifanantonany olona ihany koa. Ary zany be dehibe no atao hoe reto ve mpivady MPIVADY V ny eo ampovoany. Inona ny dika le V? Victoire. Victoire nefa de tsisy victoire ho an'ny fiainam-panambadiana raha tsy ao amin'Andriamanitra reny ihany. Fa amin'ilay mpivady matetika latsaka le V de lasa inona? Mpiady. Tsy zay? Rehefa tsisy victoire ny olona de mpiady. Ka le hoe mibanjany Jesosy Kristy ao amin'ny fiainana de zao hoe ho an'izay tsy manambady misy ny vadiable ary misy ny sipable. Ny vadiable de zao hoe manana an'Andriamanitra ve iny olona iny fa tsy hoe manan-karena ve iny na tsara tare ve iny na tsara lalam-panorenana ve iny. Fa ny zava-dehibe de hoe aiza ny toeran'iny olona iny amin'Andriamanitra. De jerentsika tsara fa rehefa manana fifandraisana amin'Andriamanitra ny mpivady de ohatran'izao ny fiainana. Bisou mamy, bisou mamy. Fa rehefa tsy manana an'Andriamanitra ny olona samy manalavitra an'Andriamanitra de le mpiady de zao ny fiainana. Ray mijery ery de efa rany zao. Azany dangereux be dehibe ny vehivavy te hivavaka fa le lehilahy tsy te halala zany hoe non katiko iziko de hiditra aminy foana de rehefa miditra tokoa de mahafinaritra fa rehefa avy eo izao no hiafarana. Azay ny mazava-dehibe le hoe alohan'ny ampidirany olona ao anatin'ny fiainanao
ampidirao aloha jesosy kristy lay ny tenina anao hoe indro mijoro ambaravarana ka mandondona raha misy mihany feo ka tsy mamovaravara ka mamovaravara dia hitra ao amin'ny ariara isakafo aminy rehefa ny couple anankiroa ny tena manana ny tompo dia sambatra izy fa izy a hoy ny baiboly miray fandrina ny ray horaisina ny ray ave possible mihitsy zany hoe mpivady ray horaisina ny ray ave noho izany a important be ny mieritreritra hoe ny bizomany dia sady terrestre no céleste ary rehefa zay no anatin'ny sainy olona dia okeny fiainana fa tsinony ka o inona ny dikany hoe oke olona manaradia ny kristy oka olona manaradia ny kristy fa inona atao hoe ka o ka o kristy no manaradia le olona hoaiza ndray ary inona ndray ary atao ka raha miresaka tsika hoe bizomamy aloha dia hoe raha tsy okenao dia zao les mots d'amour deviennent des mots d'amour. Les mots d'amour, M-O-T-S, deviennent des mots d'amour, M-A-U-X. Fa ny voalohany ohatry ny mety fa rehefa eny le izy a tsy bizomamy so eo amin'ny fiainany olo noho izany important be le hoe tsy izy tsy olona manana fiainana mamy raha tsy ao amin'ny kristy teo izy ny hoe zay indray nareo tery say zao dia zao hoe andramo ka izao fa tsara jehova rehefa manandrany tena miaraka amin'andriamanitra ny olona dia tena mahita fiainana inona lehibe inona le ikasokasoy ny vadinao matetika ny olona rehefa pisipa dia manana ino ty izy manana vie romantique mampiaraka dia mifampitatana dia manao an'izao dia manao an'izao dia manao an'izao fa rehefa manotoka manambady amin'izay na hivoaka ny trano ary andeha hiangona voaka no lehilahy dia zay vao mandeha le vehivavy ary matetika mifampikaso ohatry ny boxa ndray fa tsy lay izy ahoana izy izy nefa ny soratra masina ny soratra masina dia mampianatra mihitsy raha mamaky ny tonokiran'ny Solomon tsika fa ny romantisme dia tena fiainany vady kristianina satria ny baiboly dia bokyny fiainana ary raha fiainana dia nitenen'io izy hoe aoka nondana ny tanany akavia ary aoka noana ny tanany akavanana zany hoe raha misy geste biblika zany dia zao anisany amindraindray a tsy kristianina indray azy no miainan'io no ninony kristianina dia jereo tsara modelita amin'izao fotoana fa ny mpangalam-pihinana ny be lehibe ny fanotena tompony maninona tsy dia mandeha misy namana anakay dia hoe kasokasoy le vie romantique le vie érotique nandeha dia efa mbola tsy mpivady izy dia ahoana ty izy ao MMS letsy MMS ahoana satria nanao vacances tany koa dia tsy nisy ny parent MMS ahoana matin midi soir avy eo nanambady bevoka le vehivavy dia tsy maintsy nanambady ahoana izy ao MMS letsy MMS ahoana mardi mercredi samedi dimy taona fanambadiny nanontanian'le namany ahoana ty izy ao MMS letsy MMS ahoana mars mai septembre folo taona fanambadiny hitan'le namany dia hoe ahoana izy ao MMS letsy MMS ahoana miesona matory sisa
tadidio tsara fa ny zavatra hitatsika ao anatin'ny soratra masina dia zao raha manokatra amin'ny baiboly tsika dia resa-bady resaka vady no hitatsika voalohany ao Genesis 2:2 nanomboka an'io n'Andriamanitra dia resaka vady raha manokatra baiboly tsika any amin'ny farany baiboly dia mbola resa-bady any fampakaram-bady ny zanak'ondry fa raha manokatra baiboly koa tsika eo ampovoan'ny baiboly ny asa voalohany nataon'i Jesosy Kristy Jaona 5:9 Isaka ny asa nataon'i Jesosy Kristy voalohany dia tao anatin'ny fanambadiana atao anatin'iny fanambadiana iny dia zao culture jiosy rehefa mandeha ny mariage dia le divay de qualité aloha no alefa dia miena fa rehefa nandeha le izy rehefa avy eo a lany ny divay dia nanao intervention tao anatin'le fanambadiana Jesosy Kristy dia gaga ny olona fa ahoanandray ozy izy aty aoriana vao tena tsara ny qualité ny fiainan'ny olona manana ny Kristy kio dia zao hoe ohatry ny divay plus le vin est vieux plus il est bon jerenareo tsara le fanjery andana ataovy devoir entimody fa zatao devoir amody entina jery internet amaly mijery tamin'ny Google manahoana ny taux de divorce aty France fa tena grave raha atao ny comparaison nanomboka tamin'ny 1975 ka hatramin'izao 2015 zao dia misy fiatraikan'le izy midina tena midégradé be mihitsy atao hoe vie familiale satria indraindray ny ankizy tsy mahita an'izao modèle zao ntsony amin'ny parent fa ohatran'ny Sarkozy tadidiko tsara Sarkozy vao nifidiana tamin'ny premier mandat nalai ny vatany nalai ny zanany dia natao teo amin'ny gauche droite dia maka sary inona ny anazy sary ny cause fa tsy fiainana amin'ny cause azosika ve tiako lazay fa neny kristiana ny fiainana no ny cause zany ohatra hoe fitenin-jatovo zany io no miteny inona ny be inona ny Z zarao ny fiainanao raha tianao mamy ny fiainam-panambadiana dia mivady ny tena mila manao sipa fa tsy sipa SIPA tsy le SIPA hoe Société Internationale pour les Amoureux fa SIP CIP Communication Interpersonnelle ary io nefa ny tena sarotra indrindra défi indrindra rehefa tonga tena miaraka ny mpivady ny communication interpersonnelle ary zareo tsara le mbola resaka zay moa tsika rapitso le misy zavatra misy contradiction be amin'izao fotoana moyen de communication mandroso fa ny communication proprement dite mimbotro dia hita eo amin'ny fiainany iny zay fiainany mpivady be lehibe mpivady a tsy mifanakalo hevitra isolo eo amin'ny fiainany andavanandro fa ny bizomany dia any amin'ny communication no mipetraka be lehibe ny kristianina mahay miresaka tsara ho an'ny olona any ivelany fa tsy mahay miresaka ny olona ao atrano dia mahatonga ny olona miteny hoe les chrétiens sont bons pour les autres mais pas pour sa famille mahay miresaka madama any hafa nanao volo madama zany androany a metimety ianao zany a fa mivady ny angaha hitanao teneny indraindray défi ny communication fa Jesosy Kristy indray mandeha dia miteny nanao hoe tsy ataoko hoe mpanompontsony ianareo fa ataoko hoe sakaiza ami satria zay zavatra reko rehetra dia teneniko aminareo ny vady tsy vady fotsiny fa amiko
namana. Ary rehefa tonga namanao dia ohatrany tamin'i Jesosy Kristy tamin'ny mpianany, tsy sakanafinafy fa nilazainy daholo zay tokony lazaina tamin'ny mpianany. Enina mandrakizay azy. Bizomany, mpivady tonga, mpinamana. Tonga, mpinamana. Inona ny eo farany? Ngoty ny aidratsy. Ngoty ny aidratsy satria hoy ny fanoharana nataon'ny tompo hoe nivoaka amin'ny mpamafy dia namafy. Votsara. Fa rehefa avy eo koa nivoaka ny mpamafy anakay dia namafy inony? Aidratsy. Inona ny tiantsika hatongavana ao anatin'izany? Na dia manana bonne volontaire ny olona dia tsy maintsy misy foana. Ny aidratsy mety maniriniry eny ananina eny. Ary tsisy mihitsy zany hoe fiainan'ny mpivady ka mamy foana. Fa misy fotoana io maninona? Marikivy. Ary misy fotoana raha maniry be loatra le aidratsy dia maninona? Marikivy. Fa ny important dia zao, tondrahako ve le aidratsy mba aniry bebe kokoa sa ngotako le izy. Ngotako le izy eo amin'ny fiainako. Fa be dehibe ny olona tsy dia haiko tsara moa ny aty tia mamboly aidratsy eo amin'ny fiainany tokantrano, dia tsy manana pensée positif atsony amin'ny vadiny na amin'ny fiainany le koa. Fa vao mitendry hoe io ndray, zao ndray, makatso ndray. Fa ny olona tena te hanatsara ny fiainany vie de couple dia manala zay aidratsy mety mipetraka amin'ny fiainanao. Inona no zavatra mila formatena amin'ny fomba fijeriko, amin'ny fomba fisainana ato amin'ny fisainana. Fa ny Baiboly dia miteny mihitsy le hoe samboko izy ny amboaolo, dia ireo amboaolo madinika izay manimba ny tanymbololo fefa manomboka mamonjy zao ny voalobotsika. Zany amboaolo zany biby kely fa grave be ny zavatra ataony rehefa tafoditra ao izy. Ny zavatra kely ihany no micrée problème ao anivon'ny vady, ao anivon'ny tokantrano. Da apetrao ny fanontaniana, inona kay ilay aidratsy mila esorina ao aminay? Fa ny aidratsy dia ny fanalana azy dia tia io fifamelana. Fifamelana eo amin'ny mpivady. Fa be dehibe mpivady rehefa maty hoe azafady tamin'le zao tsy netinina ataoko zay vao manaty tonga voninkazo misy couronne be. Fa rehefa velona le olona tsy zay ny zava-misy. Tsy zay ny zava-misy. Ary eo no mipetraka hoe ny fanalahidin'ny fiainana kristianina dia ny famelana. Ary zavatra nahagaga be nataon'i Jesosy Kristy tao amin'ny fijaliana, anisan'ny zavatra nataony teo dia na ny olona nanao ratsy azy ary dia teneny hoe ahoana? Mamelany fa tsy fantan'izay atao. Indraindray ny fiainan'ny mpivady koa be dehibe ny zavatra mila famelana. Fa indraindray rehefa tsy mifamela dia bombe à retardement le izy, dia le bisou tsy mamitso rehefa avy eo. Tsy mamitso le izy rehefa avy eo. Dia rehefa tsy mamy le izy dia manahirana be ny miara miaina. Zay no 20 minutes aniarantsika. 30 minutes aniarantsika. Anjarintsika eo aloha dia atao question réponse, dia ataontsika pause kely. Ahoana nanaovana azy tonton question réponse aloha. Dia avy eo tsika miditra amin'le mamy. Afaka apetraka na amin'ny teny malagasy na amin'ny teny frantsay tsy maninona.
za io mbola vao mijery terrain manko zao ao ty terrain ilalovako baolina ty fa avy tatsy parc de presse ahykeo ay ve ty le terrain fa tsy tafita tao anatiny fotsiny ok. Les malgaches sont trop pudiques, de telle sorte que cette pudeur empêche les malgaches d'exprimer leur amour vis-à-vis de l'autre. Au début, c'est sûr que ça passe, mais après des années, les malgaches sont, surtout, on parle des hommes et des femmes, il y a aussi des femmes qui sont comme ça aussi. Hein. Donc on n'ose plus exprimer l'amour parce que oh, c'est la honte, les gens ils vont, qu'est-ce qu'ils vont dire les autres, voilà. Donc c'est cette pudeur pour moi de malgache, pas de malgache, je ne sais pas aussi c'est de certains d'entre vous, qui entre nous quoi, qui arrive à surpasser ça, parce que ça c'est pas chose facile de faire, de montrer devant les autres, on va dire embrassez-vous vite devant tout le monde et tout ça, c'est pas évident hein, quand même. Voilà. Remarque fotsy ataoko fa tsy hoe za akory maître amin'ny tena mamétriser fanambadiana zany za zao vao mianatra partage d'expérience no ataontsika eto iza mety hizaka aloha na mipetraka eto avy eo amin'ny teny vadinao ihany no ny amalay ok atavantsika fanontaniana teo le izy avy eo a valitsika reny mbola misy fanontaniana fa ve zavatra napetraky ny namantsika teo zany de hoe le kolotsaintsika mihitsy indraindray problème fa vao famipina de manahirana de hafahafa na maso olona ivelany azy de tsy tiany eo an'le izy eo anivony zanaka ihany koa hoe iny dadase mba mifampitatana famille mifampiampofo fanontaniana faharoa ary aloha misy ve tsisy zay le pudeur atsika zay non ndre mandeha ny resaka tamina consultant ray tao Madagasikara de andeha ody izy de ozy izy hoe rehefa ody izy ozy hoe zay vao fantatro ny culture anareo ozy izy ahoana hoa ny anareo izy izy ny réunion après réunion saso zany rehefa mandeha réunion izy de tsy miteny nareo fa raha fa vita amizay le réunion wow tsy gasy no teny an'izany eny areny mandeha ny fotoana de mety any amin'ny farany koa nareo mety resaka ihany fitaizana samy manany azy fa na tiatsika na tsy tiatsika am'izao monde zao a de mahita an'izany foana ny ankizy amin'ny télé amin'ny publicité ana amin'ny publicité vao miodina kely de mahita an'izany fa ny zava-dehibe de hoe mila apetraka amin'ny toerany zavatra rehetra de mila apetraka amin'ny fotoanany koa ny zavatra rehetra fa rehefa ao an-trano le izy no mipetraka tsara mazava amin'ny ankizy de fantany fa modèle tsara ho azy koa zany fa rehefa amin'ny télé no hitany de tsisy fraintsony izy ao anatin'le izy hoe inona ny tokony izy inona ny tsy tokony izy atraiza ny tokony atao ary atraiza no tokony atao hitantsika tsara fa ny ankizy amin'izao fotoana manana double face hafa izy eo amin'ny devant ny parent manao fasy hafa fasy hafa izy rehefa any ivelany ary le fasy asehony avy any ivelany a matetika lay hitany amin'ny télé miainany any fa le tena izy tokony iainany ao an-trano hafa mihitsy keo de eo zany no mipetraka le défi ho an'ny ray aman-dreny mahay mametraka ny limitiny izy fa mila zarina hoe aseho fa hitan'ny zanakao hoe
mifankaty dadasineny ary tsy fahotanany manao an'izao misy limity io fahendren'andriamanitra ao amintsika fa hitantsika tamin'ny hoe mpitory teny teo hoe tena ara-tsoratra masina ny fihetsika fanehom-pitiavana fanao ny jerentsika ty alohan'ny iditsikatsika andemana ina mo lehibe vady miaraka mibanjany Jesosy inona le kasokasoy ny vadinao inona le zed zarao ny fiainanao inona le o gotiny aidratsy fa Jehovah nisy mpivady anakay tena mifankaty de nandeha ny fotoana de hitanao wow tsisy ohatran'ireny fa mahay mifaneo fitiavana ty zao mila an'ty izy de izy mila an'ty fa rehefa de mahay mifaneo fitiavana mihitsy hoe ianao metsena za mahandro sakafo ianao manasa vilia za mamafy fa rehefa mandeha ny fotoana tonga ny ankizy de mifamadika l'ordre ianareo lehilahy hoy baiboly tiavany vadinareo lasa nanino ianareo lehilahy tiavany zanakareo de lasa deuxième plan le madame iza tsy nanao an'izany fa za aloha nanao an'izany tambola tsy teo zala fitondrako an'ity fitondrako an'ity fa rehefa nanambady fa le izy zao zalahy raha hitondrako an'ity vadika aloha izy de inona ny fiatraikany rehefa avy eo matetika tsy manana fotoana ifampijerena ntsony mpivady fa variana izy any am'zana de be de be ny frustration ateraka de miteraka iny reny problema kely madinidinika eny ampiarahany zavatra kely tsisy dikany de manino mampiady de manome maninona mienjana ny olana de manjary maninona tsy mifampiteny de mandeha misy mpivady niady de tsy mifampiteny mihitsy izy roa de miditra le rangah de tonga de matory de vehivavy manao sakafo nefa eo tsy raha de ndre mandeha izy nandeha de lasa izy natory de nanoratra fo azy amdy de napetra ny torondoam-pandrina tonga ny maraina amin'ny fito maraina izy mifo testa be vehivavy tsisy ilana azy taovy miditra eo iny fataoko mahazo aminy vo niditra le vehivavy de nivazavazana za miteny taminay mba fo azy anefa tsy mifoazonao izy le vehivavy moramora ty vavy moramora an'iny za zao tary miteny taminay fo azy any dimy nefa tsy mifoazonao izy le vehivavy efa mifoazoko anao taiza anao namoa jareo eo akaikinao soratan'le vehivavy hoe mifoaza fa midimy ina ny tiako atongavana ao anatin'le izy hoe tsisy mahasolo ny vavy ary tsisy mahasolo ny fifanakalozana eo amin'ny fiaina fa raha zany me fara amin'inona io fikasihan-tana aty zao mahazo aina be mihitsy ny ankizy tsy azo kasihan-tana fa mivady azo kasia vady tsy afaka miantso numéro 3 chiffre vazivazy zany fa ny dangereux be aty hitako hoe manomboka tady so zanako antsony ny zanakao manjary ny fanjakana no mitaiza ka na ny fitaizanao ny zanakao ary de hidirany lalàna mety misy antony be lehibe tany fa mbola iresaka an'izay tsika ame resaka famille de manjary maninona izy mivady miady ny ankizy no ary zany mahatonga le problème délinquance juvénile be dehibe ireo ny ainga avany amin'le hoe famille désunie na famille monoparentale de nanjary tsy nanana repère antsony le ankizy tsy ahitan'le hoe bijou mamy de manjary any ivelany ko izy no manao ny ataony de misy fiainany mpivady a maninona
gidragidra la zavatra ke tsisy dikany de gera foana adino lay zavatiana fa zavatra hafa no ampy faliana de mipetraka le fanontany hoe vady sa mpiady fa le bizoma miresantsika de zao hoe bizomany a tsy maintsy misy ny problème fa misy foana koa ny solution fa na de problème tahaka ninona azy tsy mahavono ny afo ny fitiavana ao ka ny fitiavanao amin'ny tsy fiatsarabelatsy mankalany ratsy ny fitira amin'ny tsara fa be dehibe ny fitiavana hypocrite amin'ny fiainany olona kehitriny de eo no mahatonga antsika hiverina le hoe bizomany rehefa ny olona ny ao anatin'ny fanambadiana ka maratra de tsy mamy mihitsy ny fiainana ary be dehibe no blessé eo ny fiainana na talohan'ny fanambadiana na nandritry ny fanambadiana zao tsara fa raha tsy fantatrao ny background n'le vadinao a de tsy afaka incomprendre azy ianao hoe nanahoana ny background izy niditra ataony fanambadiana fa iny ratranyiny na tiana na tsy tiana tsy maintsy misy fiatraika ao anatin'ny fiainam-panambadiana misy ihany koa mety maratra na mety mandratra na mety maninona mifandratra mandratra de maninona mifandratra ary misy fiainan'ny olona de tsy mahay afa-tsy mifandratra ao amin'ny fiainana mpivady lasa mpiady mipiray tamboho lasa mipiray tampo lasa mipiray tamboho reto ve mipiray tampo sa mipiray tamboho mitamboho fotsiny iarana fa tsy misy inona tsony communion eo am'le olona mety ihany koa ny ratra fiainan'ny olona no miteraka azy ho markivy de mahatonga lezy ho markivy a de tsy mitady le guérison des blessures intérieures biso maly ambolohany fa rehefa tena miara-miainao am'izay de hitanao nyratra-piainan'ny olona hoe fahaoa fa ny important de zao tompositranao de hositrana vonjeo a de vovonjy fa ianao no fifaliana raha tiana ho mamy io de atilo mila sitrana atiny mila sitrana ary tsisy mahay manasitrana an'io afa-tsy Andriamanitra re ihany ary zay mahatonga an'io hoe ampidio aloha ny tompo ao anatin'ny fiainanao de andamany ao anatinao izy de afaka mitondra amamina ny manodidina anao any fa be lehibe ny olona maratra de mandratra ary ahitana fa maratra ny olona de ny fomba fisainany sy ny fomba fiainany fa tanjony nafatesan'i Jesosy Kristy teo ambony hazo finjaniny de anasitrana ny ratram-piainany no zany ahoana ny fisehoan'le ratsy le ratra ny afantaranao fa maratra ianao a rehefa le manana pensée négative vo miteny olona de tsy mahita zavatra positif fa ka problème am'zany ka zao de tadio fa ianao mihitsy ny problème ianao misy problème le problème ao anatinao le ratra anao de mahatonga anao tsy mahay mijery zavatra tsara ntsony ao amin'ny fiaina ny olona koa rehefa maratra de tratry ny complexe d'infériorité inona moa zay za ngamba ohatrany ihany na tratry ny complexe de supériorité na ihany koa maninona mitoka amony tsy tia miarakaraka amony andao mba ho ary amin'iny za tsy hoany matahotra ny voaratra sy matahotra ny andratra de mitokana anika manana iny toetra amoavoavy eo amin'ny fiaina fa ny baiboly de miteny hoe mila fanasitranana ny ary tsisy zay tsy naratra zany teo amin'ny fiaina
fa ny degréan'le ratra ny tsy mitovy fa misy paracetamol dia sitrana fa misy mihinana mihitsiny opération misy miditra opération bizomana dia zay mangata fanasitrana ary aza manambadana mbola tsy sitrana fa manjary manao ohatra lera anaka hoe nitiavako anao dia izarako ny alaheliko ny anambadiana ve dia izarana alahelo fotsiny nitiavanao olo fiainana manontolo bizomamy dia zao hoe rehefa sitrana ny olona dia mianatra maninona mifampatony ozy izy le raha izay hoe assure confiance fa tsy mamy fitiavana raha tsy misy confiance fa ny Andriamanitra ivavahantsika nefa dia Andriamanitra sampiana fa jereo am'izao fotoana le ny olona telefôny mivady tsy azoko tiana da vapetraka azaka teny io avanao alano grave ina ny code Facebook nao vie priviako za fa tsy jerenao lay fahasarotam-piara fa zavatra fantatsika dia hoe teny hoe sampiara hita be dia be ao anatin'ny baiboly ary ny Andriamanitra dia Andriamanitra samy piara dia tokony toetratsika koa zany maninona sampiara fa tsy fahasarotam-piara taorinan'ny fahotana tahaka nenikaina sy abely fahasarotam-piara diso toerana tahaka ny fahasarotam-piarany Joseph rahalany tamin'ny Joseph tahaka ny fahasarotam-piarany Saul tamin'ny David fa fahasarotam-piara araka an'Andriamanitra fa tsy fahasarotam-piara tahaka niny sorona tamin'i Jesosy tsy zay tsy sampiara fa na lay fahasarotam-piara araka an'Andriamanitra mahatonga ny olona hoe épanoui na lay fahasarotam-piara mahatonga ny olona ho frustré eo fiaina jereo ne manahoana moa ny olona rehefa sampiara hoe manahoana ny olona rehefa sampiara fa miaina ao anatina fijaliana miaina ao anatina fahoriana miaina ao anatina fahatezerana foa rehefa mpivady ny sampiara loatra dia tsisy fiainam-panambadiana mandeha amin'izay ozany tsony dia tsy bizomamy le izy fa mahakivy na marikivy fa natao iaina ao anatin'ny fiarahamonina ny olona marina fa vadinao io fa tsy natao hijanona ohatrany fotsiny fa natao hifanerasera amina olona rehetra être social nanaovan'Andriamanitra io fa tsy ohatrany Robinson Crusoe hoe mitoka amin'olona fa ao anatina fiarahamonina fa tsy mamy ny bizo raha tsy misy ny fahasarotam-piara fa ny vehivavy tena mahafinaritra dia ambara amin'ny baiboly hoe matoloky azy ny folo-lahy ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy ny olona nanana confiance dia source de bénédiction ho an'ny manodidina azy fa ny olona rehefa tsy hanana confiance dia maninona mampijaly mangata fanasitrana sitrana ve ianao faharoa maninona inona azafady asio fifampitokisana ary ny fahatelo dia zao hoe mandehana amin'ny fahatsorana ny fiainana kristianina dia natsoina iaina amina fahatsorana fa saingy zao tsy mora ny miaina amin'ny fahatsorana raha tsy mandeha amin'ny mazavy ianao raha tsy zanaky ny mazavy ianao dia tsy afaka miaina amina fahatsorana
azay natonga Jesosy Kristy ny teny nanao hoe zao ny fahazavana zao tontolo zao zay manaraka tsy mba andeha amin'ny maizina. Amin'ny olona tsy mandeha amin'ny maizina no manana fisainana fahatsorana fisainana. Fa rehefa tsotra ny olona dia mahay manino fanankareva. Rehefa tsotra ny olona dia manino tiana foana ny iresaka aminy. Rehefa tsotra ny olona dia mahafinaritra miara-miaina aminy. Fa rehefa tsy tsotra ny olona dia tsy mahatamanana ny miara-miaina aminy azy. Io zany important be ny fahatsorana. Ary fahatsorana dia hita amin'ny fomba fifandraisan'ny olona. Hita amin'ny fomba fifandraisan'ny olona. Fahatsorana dia mitondra fanasitranana. Fahatsorana dia mitondra fanasitranana. Fa inona le aminy? Inona le a? Inona le aminy? Ary inona le iainy tena fitiavana. Samy manam-pitiavana daholo ige ny olona rehetra. Fa inona ny tena atao hoe fitiavana sincère? Ny tena fitiavana dia zao. Tsy zay tenen'ny olona no zava-dehibe fa zay iainan'ny olona. Satria be dia be ny olona mahay manao déclaration d'amour parfait fa tsy mahay manao an'le déclaration d'amour parfait. Ny bisou-mamy dia zao. Tsy ny déclaration parfaite d'amour no important fa ny déclaration parfaite d'amour. D'amour parfait. Ohatry nataony Jesosy Kristy. Jesosy Kristy rehefa tia dia tia hatramin'ny farany. Dia nanolotra ny ainy teo ambony hazo fijana. Amin'ny mpivady koa rehefa tsy vonona hanolotra ny fiainanao anao ho an'iny dia tsy afaka homamy ny fiainanao. Satria be dia be ny olona amin'izao fotoana no mahay manao déclaration parfaite d'amour fa tsy mahay manao déclaration d'amour parfait. Inona ny olona natsoina hoe nanao sociologie? Inona ny antsoina azy? Sociologue. Nanao psychologie? Fa amin'izao fotoana be dia be ny mpampiasinologue. Be dia be ny mpampiasinologue mahay manao iny déclaration parfaite d'amour fa tsy mahay manao déclaration d'amour parfait. Ny bisou-mamy dia zay hoe mahay maneho ilay fitiavana araka an'Andriamanitra. Inona ilay fitiavana araka an'Andriamanitra? Ny Korintiana voalohany toko 7:24 sy 5. Ataovy devoir enti-mody indray fa aza atao devoir amody entina. Rehefa tonga any an-trano ianao a dia soloy ny anaranao le hoe ny fitiavana dia mora fanahy, tsy mialina, tsy mireare. Dia soloy iza no betsaka kokoa, ato sa antony ianao? Ny fitiavana ve mitadiny azy sa ny fitiavana mahampoko? Dia no teo kely tena mana fitiavana araka an'Andriamanitra ve eo fisainana. Fa ny fitiavana dia ity, fa ny tsy fitiavana dia ity. Ary io tsy azo afenina rehefa mandeha ny fiainanao andafa nandronao. Fa ny tena fitiavana dia zao hoe fantatro ny tompo, mahafantatra ny tompo izy dia manjary manana fitiavana tena ao amin'ny tompo izany. Lay amour aga be.
Ary raha tsy manana an'io amour agape io ny olona dia zao tsy manam-pitiavana zany io fa fitiavana voamboarina fotsiny. Fa ny tanjona dia zao hoe zao ianao isika dia samy manao zava-dehibe ny fitiavana kristiana. Fa rehefa ny ray ihany no manana an'io dia tsy lasa lavitra ny fiainan'ny olona anankiroa fa lasa cohabitation sisa fa tsisy bizomano tsony. Tsy tafanekisy sisa ny hijanonana hoay izy eo tsony no fa rehefa samy tena manantona ny tompony olona dia tena misy fiovana hafakely ny fiaina. Ary zay tsy hay zanaka tena hoe kristianne mifankatia hitantaratra any amin'ny fiainany zanany le izy satria feno réservoirany le mpivady dia mameno réservoiran'ilay zanany dia mandeha ny fiainany. Fa be lehibe ny kristianina jerenao izy any am-piangonana mahay mizara fitiavana aman'olona fa tsy zay izy ao an-trano. Dia reny le olona mamita tena le tenen'olo hoe les chrétiens sont bons pour les autres mais pas pour sa famille. Eny ivelany mahay mizara fitiavana fa efa ao an-trano zéro. Any am-piangonana ohatra hoe décone fa rehefa tonga any an-trano ny décone dia mahatonga ny ankizy tsy te hivavaka satria tsy mahita n'ilay fiainana mamy ao anivony fianakaviana izy. Noho izany important hoe dada sy neny ao amin'ny tompo izay menakazy ao amin'ny tompo. Ary raha mbola tsy manambady mba mieritrereta tsara aloha ny hidiranao. Lehibe voalohany hoe mbanjiny Jesosy sao dia olona tsy mibanjo an Jesosy ino le rahanao iny. Possible mety manan-karena be iny, tsara tarehy be iny, fa saingy zao il a tout sauf l'essentiel. Inona l'essentiel? Lay tena fiainana dia Jesosy Kristy zany. Satria ny fananana an'io manova zavatra be eo ny fiainana. Ny fananana an'io tena mitondra zavatra hafakely mihitsy. Rehefa tena converti ny olona, dikany hoe converti dia zao hoe tany ny fiainany taloha nandray ny tompo izy dia niodina dia nanomboka zao ny fiainany amin'izao fotoana. Taloha izy KO fa rehefa aveo izy niodina dia ok. Fa be lehibe amin'izao fotoana hoe converti fa tsy hita ny fiainany dia mahatonga amin'ilay fanontany hoe reny ve converti sa converti? Ary mahatonga ny olona tsy te hivavaka ny mahita ny izany tsika raha resaka le bizomany androany dia zao hoe ny finoana ny Jesosy Kristy dia tokony marina antsika ilay tenin'ny Paoly 2 Corinthiens 5:17. Raha misy olona amin'ny Kristy dia tonga olo vaovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha ndreo tonga vaovao. Ary mahita le vaovao voalohany dia tsy ny olona nivelana fa ny olona ao an-trano. Ny ao an-trano mila mahita le fiovana voalohany. Dia rehefa izay izy dia manjary olo fihavanana ianao tondra mamy dia manjary mizara n'ilay tena mamy mitovy ny filazantsara dia manjary kristianina acteur amin'ny asan'Andriamanitra. Ary ny olona hoe acteur amin'ny asan'Andriamanitra tsy hoe voatery mitazona micro sy mitoroteny fa ny fiaina ny filazantsara hitany olona voalohany mitondra ilay filazantsara mandindreo dia manjary olona mitondra zavatra tsara ao anatin'ny fiangonana. Tsy haiko aty aminareo fa any an-dato zao belibe ny fiangonana korotana fil d'école dia misy mangala-bato misy zay sy hoe zany dia be lehibe ny problème hitantsika fa matetika ireny olona mitondra problème ireny dia olona mana problème any an-trano. Dia zay rehetra neny dia mitondra aninona daholo problème. Fa ny olona rehefa manana fifandraisana tsara amin'Andriamanitra
dia hitantaratra amin'ny fiainanao nivony zanak'Andriamanitra izany. Bizou mamy. Inona lehibe? Inona le inona le zay? Inona le o? Inona le M? Mangata fanasitrana. Asio fampitokisany. M mandiana fahatsorana. Iain'ny tena fitiavana. Engany antsika rehetra mba handiny tena. Aiza ny problèmanay ao an-trano? Sao dia ity sao dia ity efa tsisy tsony, efa MMS lesona matoky sisa. Ity sarao ny fiaina sao tsy misy an'izany tsony. Le aidrano sao dia vao mainka tondrahana. Inona no mila angatahako amin'Andriamanitra? Fanasitrana, fampifisana, mandeha amin'ny fahatsorana ary miaina amin'ny mazava. Dia ody ary ianareo rehefa avy ao inona re vitamine D hoaninareo inona ny décision raisinareo? Fa tsika rehetrarehetra mila mandray décision. Dia rehefa avy mandray décision dia tsy maintsy manao application. Fa za tsy hoe mampianatra eto hoe no zany tena zao io vatoko mahafantatra tsara. Fa isaky ny mampianatra dia zavatra fantatra dia zao hoe misy zavatra mila tian'Andriamanitra amboarina koa amin'ny fiaina. Asiako mafy ny tena mbaly omaly. Azany mahafinaritra ndana mba zarao amin'olona koa io. Dia plus anao miteny amin'olona dia plus koa anao miteny amin'iny amin'ny tenanao. Manisy balisy. Fa tsy hoe zay teneniko atao. Fa zay ataoko aza atao. Ny fanirinany dia tsika rehetrarehetra eo tena ahay fampiaina. Satria zay ny bazin'ilay bizou mamy. Miaino an'Andriamanitra dia miaino ny olona akaiky anao. Dia mba tena ho mamy tokoa ny bizou atsika. Fa tsy le bizou l'essence figuré ny teneniko fa tsy dia tena voatery ho l'essence propre. Fa dia mba ho mamy koa ny bizou tena izy. Dia rapitso indray ny bizou manaraka. Androany any taona somary mitantenkely littéraire hoe manao ahoana littéraire. Dia nareo koa zao mbola mijery hoe ahoana maro ny camille. Tsy zay? Ok, fanontaniana amin'izay azy. Efa manomboka alaise be nareo dia alaise koa. Misy ve? Eny tompo. Fagniravan'ny Camille mivady fantarin'ity efa ela ihany nangiditra fianarana tamin'ny fotoanandro nanaraka ny Camille tamin'ny club des jeunes. Tamin'izany fotoana navetaka amin'ny amin'izao fotoana le izy hoe raha mbola tsy manambady ho mila misafidy tsara mivady zany mba olona manana ny Jesosy ny tokony hovadinao. Surtout le fantania zany en tant que reny zany manontany amin'ilay satria ny zanako melehibe raha tia tany lavitra ty bebebe amin'izao fotoana izao ohatrany manambady fazany ankizy manambady hafa no malagasy zany évidemment misy tsy misy finoana hafa tsy mitovy amin'ny kristiana. Raha araka ny bebe hoe tena voarara mihitsy hoe tsy tokony hivady amin'ny tsy kristiana ny kristiana. Ohatra misy tanana mitsangana maromaro fa nataontsika azy aloha pôzy. Dia avy eo to valina. Ano sisinareo? Somagatsika dia ohatra tsy miteny tsony. Ok, allez.
fanontaniana apetraky ny namatsika teo a de hoe tsy azo atao mihitsy ve zany de zao a ty baiboly ty a de ohatrany code de la route na mandeha any Espagne ianao na mandeha any Côte d'Ivoire ianao na mandeha any Maurice ianao na mandeha any Australie ianao rehefa mijery code de la route de mitovy daholo tsy zay priorité fotsiny tsy mitovy fa rehefa sens interdit de mitovy daholo de inona nanaovana ny code de la route zavatra roa ihany farafakely isoroana ny loza de isiny filaminana isoana ny loza de isiny filaminana rehefa tsy manaraka code de la route ny olona de tranga ny accident na misy ny fikorotana tsy zay ny baiboly de tahaka ny code de la route ho atsika universel na mainty na fotsy na manan-karena na mahantra na nahita fianarana na tsy nahita fianarana de rehefa ny safidy ho kristianina de ny safidy antio fa ny mitombotra sy fanazavana ny lalana ny fidy antya ho filamatra eo amin'ny fiainana de ny filamatra ara-baiboly de zao tian'Andriamanitra narovana ny fiainam-pinoan'ny olona zay ny fidina hanika vaovao-mivoaka avy any toerana nisy azy Abraham nentina nakaty tany Kanana rehefa nanambady izy de tsy navelany nakavady tamin'ny olona ivelany fa olona mitovy aminy de iverina lay fitoviana tsy volokody tsy hoe tsy mahazo manambady vazaha tsy hoe tsy azo manambady olona tsy mitovy aminao fa le finoana ny tenin'ny baiboly 1 Corinthiens 6:14 de miteny manao hoe 2 Corinthiens 6:14 azafady de miteny manao hoe aza manaiky asiana zioka tsy atonanareo hikambana amin'ny tsy milo fa inona ny raisan'ny Kristy sy Belial famarinana sy ny famarinana sy ny fahotana inona ny ombonany mazava sy ny maizy dika zay de zao tsy hoe very ny finoanao raha manambady tsy mino ianao ny finoana personnel fa tsy épanoui ianao amin'ny vie terrestre anao araky le tenentsika teo hoe miara-maninona mibanjy même principe même vision ny fiaina fa rehefa tsy zay ny ray ty akariny ray makaizy makariny de mifampisitony ty de manina ny efarana mba ratra le olo noho izany important be raha mananjanaka ianao voalohany indrindra mitenen'ny baiboly de hoe ampianariny zanakao izany na mandry ianao na matory na mandeha ianao na mipetraka ndika zany de zao hoe raha tena kristianina marina ianao de tsy maintsy ampianarinao tenin'Andriamanitra ny zanakao ny tenin'Andriamanitra ampianarina azy a ahatonga le izy ho évangélisation fitoheny filazantsara atonga fiovapo fa tsy moralisation ny problème manjara anaovan'ny olona matraka azy ny baiboly de lasa moral le izy fa tsy fiainana de raha mbola kely ny zanakao de any izy de fampianarina principe de vie hoe kristianina ianao anerinany ianao raha anambady aza miara am'izay de miteny izy hoe ka zao andro ny liberté tsy voatery zany de zao nizaniza manaraka an'ity de siècle de siècle de ok foana ny fiainana fa niza miala tam'ity de kahony fiainana fa miankina an'le raha-pitsika miresaka am'le défi manko
amin'ny éducation nivoana famille de ao ny resantsika ireny le hoe mila mahay transmettre ny finoana ny ray aman-dreny amin'ny zanany satria misy défi zao, misy défi ao anatin'le monde misy atsika de mandeha daholo ny information rehetra, mandeha daholo ny religion rehetra, fa maninona no fido kristiana de any amin'ny ray aman-dreny zany le izy no mipetraka hoe zava amin'ny lalana tokony aleha zaza fa na lehibe ary izy tsy ala am'zany de raha fitiniko zay tiako teneny zay le hoe tenin'ny baiboly hoe code de la route aza manaiky asiana zioga hikamana amitsimono fa andana raha ohatra ka mety aminao fa ho hitanao ny vokany, hitanao ny vokany fa sa izao raha mbola azo atao de eo ary zany hoe mahatsara le hoe hoento ny zanakao a hitra ao anatin'ny cercle kristiana rehefa ao izy de manana fréquentation de ao izy manana repère fa rehefa nivelana izy no mandeha de anivelany repère de anivelany no atao fa ny zava-dehibe de fampianarana ny ankizy mandray décision fanambadiana formule BD égale MI plus TR fois P. BD égale MI fois plus TR fois P. Inona ny tika zany? Bonne décision égale MI maximum d'information TR temps de réflexion fois P prière. Rehefa ampianarina zany ny ankizy de anomboka heritreritra hoe fa maninona no tsy io le zanakay 4 ans de nalala siny ao anaty tômobily zay de nandeha rehefa nandeha de mitantara le zokiny hitan'ny papa sy maman ianina ty miara amin'ny lalao amiko de any ampianarana zay milalao de tonga any an-trano izy miara mijery dessin animé amiko de aussi les anjany 4 ans peut-être qu'elle est amoureuse de toi de teo am'izay manomboka hoe any ny ankizy de efa malala taiza izy nianatra zany tsisy tandaseny fa any ampianarana amin'ny récréation izy manao chapeau de paille le roi des amoureux dis-moi si tu l'aimes dis-moi oui ou non dis-moi si tu l'aimes dis-moi oui ou non de rehefa tia ilay ankizy kely izy misy oui fa tifatongavanao anatin'izay de hoe na de any mikely azy le ankizy de orientenao tam'izay de efa nanomboka ny orientena le baikely hoe anisany amour ary anisany amité de am'izao ko izy efa orientena hoe lehilahy alahy vehivavy mila sipalahy saika lehilahy alahy vehivavy mila sipalahy fa koatra zay koa hoe kristiany lehilahy zay hoe tsara ny finoana miaraka amin'ahy nanampiara-mianatra amin'ny islamo de mahafinaritra azy le ankizy de mitantara izy hatrany an-trano ny amin'ny tsara ny olona mana bonne moralité fa tsara lavitra ny olona manana ambony ary tsy edikevitra io zany de zao ny zanakao tena kristiana kristiana malagasy fa tsy malagasy kristiana ok dao le sotro tsanana kely de manao pause de afaka miresaka fa va za foana koa miteny de mety leo be nareo ao de agatako zay mana fanontaniana de tonga de mba hiteny de zay mba manavaly teny de mandray micro koa hoe ny expérienceako tam'izany a drita fa rehetra efa manazanaka le bebe fa mety mitakitaky any ambaniky any non ilainy zany mba manao partage témoignage hoe nanahoana ny fomba nitaizaniny zany de na mbola vo 14 ans tsy manakambara am'izany afa mora miteny zanak'olo rehefa zanakao de hitanao am'izay ao Pisatany kami amin'ny folo tsiraitsibianatsika na tiana na tsy tiana de zao fohy kely fotsiny tsaika hoe 10 minitra mba mitsangana kely misy rano anao fa raha sendra mangatety nareo de manitry zay keo de atao mosy ety ny programme manaraka de
Juste une petite pause de 5-10 minutes. Vous pouvez vous rafraîchir un peu, il y a de l'eau, un peu de jus. Et après, on continue.